Fa nisy ihany koa ny fizarana mari-pahaizana tetsy amin'ny banky BFV omaly. Nozaraina mari-pahaizana noho ny fahavitan'ny fiofanana momba ny fahalemana momba ny banky ireo mpanao fanadihadiana miisa 25 avy amin'ny polisim-pirenena rehefa avy nanaraka fampiofanana nandritra ny telo andro niaraka tamin'ireo mpampiofana ity banky ity. Nozaraina mari-pahaizana noho ny fahavitan'ny fiofanana momba ny fahalemana momba ny banky ireo mpanao fanadihadiana miisa 25 avy amin'ny polisim-pirenena rehefa avy nanaraka fampiofanana nandritry ny telo andro niaraka tamin'ny mpampiofan'ny BFV Société Générale tetsy Analakely. Nahafinaritra ny fampiofanana ny polisim-pirenena satria nandritra an'izay hateloana izay dia hita tsara mihitsy tao anatin'ny formation izay natao dia nisy ny interaction. Betsaka tokoa ny fanontaniana napetraky ry zareo ary rehefa nijerena ary ny fangatahan-dry zareo tao anatin'ny évaluation an-dry zareo dia fohy ilay formation, mangataka izany ry zareo hoe ampitomboina ilay fotoana. Hatreto anefa aloha izay ny afaka nomen'ny BFV Société Générale. Efa niresaka izay ny responsable ny polisy fa hisy ny deuxième session amin'ity taona ity. Dia amin'izay fotoana izay indray hatsaraina kokoa izany ny zavatra ho atolotra an-dry zareo. Nitombo ny fahalalana, matevina kokoa ny traikefa. Maro ireo tombontsoa azon'ireo mpanao fanadihadiana ao anivon'ny polisy nasionaly nanaraka izao fampiofanana momba ny fahalemana eny anivon'ny banky izao. Efa nanana notion izahay fa nanome fanampiny fotsiny ihany teto anivon'ny BFVSG mikasika ny fampahafantarana anay ny ny lutte contre le blanchiment de de capitaux moa na ny ny financement de terrorisme. Izay izany niarahanay nanao échange nandritra ny hateloana teto amin'ny BFVSG. Mandra-piandry ny fampiofanana manaraka dia manome lanja Hatrany ny soatoavina izay ijoroany ny BFV Société Générale dia ny mangarahara ny fanakakezana ny mpanjifa, ny fihainoana, ny fifaneraserana maharitra ary ny fanarahana ny fenitra. Dia iny fanadihadiana indray tompokolahy sy tompokovavy no nanakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.